Fa zinona moa aho ary zinona moa ny oloko no ahazoana hery hanatitra toy izao? Fa avy aminao ny zavatra rehetra ary avy amin'ny Anao ihany no anomezanay Anao. Tantara voalohany toko faha-29 andininy faha-14. Avy aminy ny fananantsika rehetra. Mifandray amin'ilay hafatra izay noraisintsika omaly manao hoe fananan'Andriamanitra isika, ka avy amin'Andriamanitra ny fananantsika rehetra, satria na ny tenantsika aza dia an'Andriamanitra anie e, na ny tenantsika aza e! Mahafinaritra ny hafatra izay Davida milaza an'ilay hafatra ao amin'ny Tantara voalohany toko faha-29, andininy faha-14. Teny Davida manao hoe, Fa zinona moa aho, zizy Davida, zinona moa aho, ary zinona moa ny oloko no nazahoanay an'izao zavatra izao ka nahafahanay nanatitra, nanome, nanome, nanao fanatitra fa avy aminao, avy amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra, ary ilay avy amin'Andriamanitra izay nomen'Andriamanitra ihany no nanomezana sy nahafahana nanolotra. Ireo izay miaina eto amin'ity tany ity dia tokony hikambana amin'ireo marobe any an-danitra, amin'ireo mponin'ny lanitra ihany koa izany, amin'ny fanomezana ny voninahitra sy ny fiderana rehetra ho an'ny Mpamorona antsika, dia Andriamanitra izany. Tsy misy olona tokony hirehareha na hanandra-tena. Aza mirehareha ianao, satria avy amin'Andriamanitra ny fananana rehetra. Salamo faha-24 dia milaza izy manao hoe, An'i Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. Dia aoka tsy hisy olona hirehareha na hanandra-tena. Miasa tsy miato Andriamanitra anie mba hanarenana ny tsy fahatanterahan'ny olombelona e! Na ny fibebahana aza dia vokatry ny fahasoavana, izay tsy inona fa mbola avy amin'Andriamanitra ihany izany fahasoavana izany, izay omeny antsika, ary tsy tokony hisy handraisantsika dera mihitsy izay rehetra ataontsika. Ny finoana ihany koa dia mbola fanomezana avy amin'Andriamanitra anie izany e! Ny finoana dia faneken'ny sain'olombelona mantsy ny ten'Andriamanitra, izany no mampifamatotra ny fo amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Ary an'iza moa ny fahatakaran'olombelona, ny fahalalana, ny fahazavan-tsaina? Avy amin'Andriamanitra ihany koa anie izany e! Ary araka izany dia mampiasa ny finoana isika, izay mampiasa ny finoana izany dia tsy tokony handray dera noho ny amin'izany na dia kely akory aza, satria ireo izay manam-pinoana lehibe fa misy Ray any an-danitra azony itokiana amin'ny toky tsy misy fetra dia tokony hanao izao fihaikana, fiaikena izao eo anatrehan'ny Mpanao azy, dia ny hoe. Fa avy aminao ny zavatra rehetra, ary avy tamin'ny Anao ihany no nanomezanay Anao. Fiaikena, fiaikena. Ny fahaiza-manao izay nomen'ny lanitra dia tsy tokony hampiasaina ho amin'ny tombontsoan'ny tena manokana. Ary ny hery rehetra, ny fanomezana rehetra, dia talenta tokony ho ampitomboina ho voninahitr'Andriamanitra, hampiasaina amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Ry havana malala ô, aoka izany toe-tsaina izany no ananantsika amin'ity andro anio ity. Nomen'Andriamanitra fananana ianao, avy amin'Andriamanitra ny fananana rehetra, natao hampiasaina voalohany ho voninahitr'Andriamanitra, ary faharoa natao hampiasaina ho amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Aoka tsy hisy olona hitady hanandra-tena amin'ny firesahana momba ny asa vitany na hanindrahindra ny fahaizany sy ny fahalalany ka hamboly fireharehana, lasa mirehareha. Tsy mba niseho ho mahatoky tena na nanandra-tena Kristy fony Izy tety ambony tany. Kanefa, Izy anie no Tompon'ny zavatra rehetra e! Satria izay natolo, izay notoloran'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana manokana mantsy dia tokony hamerina izay noraisiny ao amin'ny trano fireketan'ny Tompo, hozarainy amin'ny hafa am-pahalalan-tanana amin'izany ny soa avy amin'ireo fitahiana izay noraisiny. Ary izany no atao hoe fanomezam-boninahitra. sy fanajana an'Andriamanitra. Mba ho tanteraka amintsika anie izany amin'ity andro anio ity. Andeha hivavaka isika. Rainay izay any an-danitra ô, misaotra noho ny amin'ny hafatra izay nomenao anay. Avy aminao ny fananana rehetra, avy aminao ny zavatra rehetra, Ianao no Tompon'ny zavatra rehetra. Aoka ho tsapanay izany. Mamelà ny fahadisoanay, ny fireharehana, ny fanandratan-tena. Fa aoka ny zavatra rehetra dia atao ary ampiasaina ho voninahitrao ary indrindra ho ampiasaina ho amin'ny fanompoana Anao. Dia Ianao irery ihany no aoka ho asandratra sy homena voninahitra. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena.